Miarahaba tompoko lahy zoky vavy ho anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Efa tafavoaka an-dranomasina tamin'ny 5 ora hariva teo ilay rivodoza Gezani. Foana avokoa ny filazana loza mahakasika ity rivodoza ity araka izany ao an'ireo izay faritra rehetra nahavoaray izany. Ny oram-baratra miaraka aminy kosa dia mbola hikasika an'iny faritr'i Melaky iny. Mbola hahery ihany koa ny ranomasina ary mbola ho mafy ny fitsokan'ny rivotra amin'iny morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy iny. Koa iangaviana ny mponina eo anelanelan'i Besalampy sy Morombe mba tsy hiandriaka mandra-pahalasan'izay rivodoza izay. Raha hiverenantsika kosa ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy dia mbola hanorana hatrany ny tapany avaratry ny Nosy iny. Somary ho maina kosa amin'ny ankapobeny raha amin'ny 2 andro sy ny fahatelo andro ho avy ny ilany afovoany atsinanana sy ny ilany atsinanana ary koa ny afovoan-tanin'ny Nosy iny. Raha mahakasika ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia hanorana miatoato ny faritr'i Melaky, voakasik'izay ihany koa ny distrikan'i Belotsiribihina, mety hitatra aty amin'ny distrikan'i Morondava moa izay hanorana tandrifin-drahona ihany koa any Antalaha, ny morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo, mety hitatra aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana ihany koa izany andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny faritr'i Melaky, ny faritra Diana, ny Alaotra Mangoro, Analamanga, ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra ary ny ilany afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorina tandrifin-drahona mety araha-kotroka ny distrikan'i Ambanja, ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro, Betsiboka sy Boeny, ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy, Analamanga ary ny faritra Vakinakaratra. Ho maina amin'ny ankapobeny ny tapany atsimon'ny Nosy iny, andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko kosa ny ilany afovoany sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 17 hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Hananika hatrany amin'ny 35 hatramin'ny 36 ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'ny Nosy. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia mbola hanorina tandrifin-drahona mety haraha-kotroka hatrany ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy, toy izay koa ny faritr'i Melaky, distrikan'i Miandrivazo ary ny faritra Bongolava. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any Ambatosoa sy Analanjirofo, voakasik'izay ihany koa ny faritr'i Sava. Somary ho maika be. Ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma, 16 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Hananika hatrany amin'ny 37 degre moa ny maripana ho an'ny maraina. Raha ny andron'ny sabotsy kosa indray dia somary hikisaka aty amin'ny ilany andrefana ny orana, tandrifin-drahona azo izany ny ilany afovoany andrefana, ny ilany atsimo andrefana ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, ny ilany atsinanana iray manontolo kosa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Iny ilany avaratra andrefana iny moa dia andrahona amin'ny ankapobeny, mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Sofia ary koa ny distrikan'i Ambanja. Ny maripana ny andron'ny sabotsy, 17 hatramin'ny 30 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Mbola hananika hatrany amin'ny 36 degre moa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Izay ny météo an'ity anio ity manodidina ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.